Veloma ianao Joanne, hoy ny namana sy fan. Veloma ianao akia, hoy ry Barbie. Veloma no amen, hafatry ry Ken. Veloma ianao Joanne, Jack izahay na fan. Ny fotoana izay niarahana teto am-pandalovana no tapitra ny farany ho lasa-pahalovana. Fa ireo fiaraha-mamy niraisantsika dia hijanona ho tantara tsy haody re. Ny lalanao no tapitra, ny fiainanao no vita. F'ireo fifalianao niampita dia niampita. Ilay tsikinao mpandresy ny hetraky ny tany, hijanona ho anay ny heriny tsy ho lany. Ireo sangy vazivazy, somonga sy ny sisa, hijanona ao am-po ho lasa fitanisa. Ireo traikefa niozinara nentinao nisera ho tsangambatonao sarotra azera. Ny lalanao an-tany nandalo taminay no tapitra sy vita, izay no anjara izay. Fa ny soa navelanao, ny mamy izay napetraka, hampitraka anay raha toa zahay ka ketraka. K'isika raha hisaraka noho ny lalàn'ny tany, dia veloma avao am-po no manohy izany. Ka ny teny farany, mandria am-piadanana. Reo tsy aho avelanao, tehirizinay an-tanana. Veloma ianao Joanne. Hoy ny namana azy vanona. Veloma ianao akia, hoy ry Barbie. Veloma no amen, hafatry ry Ken. Veloma ianao Joanne, hitraky izay navanona.